Fameloma maso ny atoko ty matany fieferana natao androany ny dingana voalohany. Fandatsaham-bato ho an'ny filohan'ny OGM tsy pahany cellule de crise. Fitondrana ankehitriny efa ny fifidianana amin'ny 7 no ataony lahara-pahamehana. Tompoko lasy sy tompoko vavy ankafaliana sy ampitiavana indray ny tsotiako ny tokantranao amin'ity arivany sabotsy 9 oktobra taona 2024 ity. Tonga sondranao atao anatin'ny fampalalam-baovao ny fetalavitry ny MPS ka manasanao ampanajana sy ampitiavana ny tenako anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ny lafim-baovao ny asa fanaovan-gazety avy hatrany totosandroany ny fandatsaham-bato ho an'ny fifidianana ho lavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara. Etsakilany ny cellule de crise izay fondrona ny mpanao gazety maro lafy maro anisa dia mitsipaka ity fandatsaham-bato tamin'ity androany ity. Na tsipirian izay avy hatrany ary eo amin'ny sary ny Tokira Marla. Na dia andro fandatsaham-bato ho an'ny fifidianana izay filohan'ny ho lavitry ny mpanao gazety aza ny androandroany dia ny voromaika malona ny tervaimanta sy ny fanitsakitsana ny zoa makasina nataony tompona ndraiky mpanjakana ny cellule de crise ary namoaka fanambarana. Izahay ato amin'ny cellule de crise dia manao ny fanambarana androany fa manohitra ny latsabato izay natao amboletra ho an'ny andro anio. Maro ireo fandikan-dalàna izay tsikaritra nandritra ny fandatsaham-bato androany. Teo ny faneriterena mpanao gazety na ho an'ny ainao manjery mpanjakana na ho an'ny privé. Anisan'izany ohatra ny famorina mpanao gazety amin'ny andro mpifidianana amin'ny andro andatsaham-bato any amin'ny faritra farafangana izay natao nisy ny famorina mpanao gazety miendrika fisakafoanana nefa anaovana fampelezan-kevitra amin'ny andro fandatsaham-bato androany. Akoatran'izay nisy ihany koa ny mpanao gazety izay nahazo fandrahonana tany Morondava izay nandray anjara tamin'ny fandaharana omaly. Fandaharana izay niresaka ny amin'ny hoe ny listre ny candidat Monica dia avy any amin'ny ministera nitomany le mpanao gazety any keo maraina zany fa nisy fandrahonana azony ho rahantsika eo ihany moa zany nitoy an'izay. Fahatelo manarak'izay manameloka ihany koa ny herisetra nahazo ny namana mpanao gazety any amin'ny faritra Sofia izay nataony ny assistant sy mpamily ny solombavam-bahoaka any an-toerana. Manarak'izay dia manameloka ihany koa ny fietsika nataony ny ministry ny serasera tamin'ny fandaharana tsy miankina omaly izay niresahana ny fiainany any Andriana Ivonirina manokana rehefa tsy mitovy hevitra aminy na tsy nentina anaraka ny amboletra izay nataony amin'izao fotoana izao. Farany indrindra izahay dia hiaro an'ireo izay nanao vato fotsy izay nandatsabato ho an'ny anio fantatra efa misy vato fotsy ao ary mbola nametraka requête eny amin'ny Conseil d'État andeha amin'ny herinandro iny. Ny cellule de crise dia hiamafy ny hetsika ary iverinay fa toy ny tsy misy ny fandatsaham-bato izay natao tamin'ny andro ny anio. Tsy hipetra-potsiny fa tsy maintsy hisy ny hetsika sy ny toy ny fanehoana tsy fankasitrahana ny letrezana tamin'ity fifidianana ity. Ny fanontaniana ho antsika namana mpanao gazety rehetra manerana ny nosy zany androany dia hoe inona ary no toyiny ho ataony ny eto anivony ny cellule de crise. Tsotra ny valin'izay iso ny toyany. Ny endriny sy ny votoatiny dia mazava ho azy fa ho ampitaitsika miandalana eny fa efa misy ny fandaminana momban'izany amin'izao fotoana izao. Ny azo antoka dia hoe isy isaky ny faritra ny rafitra izay ho atsangana. Ny zava-nitranga hatreto dia manam-pirofo ary milaza marindrano fa fotoana izao tsy maintsy hanamafisana ny fiarovana ny mpanao gazety eo ampanantanterahana ny asany. Tsy maintsy arovana satria raha ohatra ka vita ny fitondram-panjakana ny mikarakara karazana saritsarina fifidianana hoentina manendro olona tahaka an'izao asa fanaovan-gazety nefa reresahana tsy misy manome mihitsy zany garantie ho antsika hoe hitovy ny mpanao gazety rehetra manoloana ny fikirakirana ny vaovao ny zony sy ny fahalalahana zany fahalalahana ao anatin'ny fanatanterahana ny asa. Ny dikan'izany dia tsotra tsy maintsy mijoro zahay fa tsy afaka nitazapotsiny ary ty rafitra ho ajoro ty dia iombona ny rehetrarehetra tsy isan-kanavaka io miainga amin'ireo izay nandeha nanatrika an'io no ny teritery samihafa, ireo ny safidy ny tsy hifidy, ireo mety nakany fa nanao vato fotsy. Isika izay tena tokony ao anatin'ny tena hoe mpanao gazety kanefa voailika dia ao anatin'ny rafitra io daholo tsika rehetra.
ao anatin'io aza matahotra tsika mpanao gazety zany aza manatsika fa tsy maintsy isy rafitra atanjaka eo a ivondronatsika rehetra iarovantsika ny asantsika amin'ny hoavy iray manontolo misaotra tompoko. Andrasana araka izany ny fivoarany ity raharaha ity satria dia mafy ny tolona sy ny hetsika ataon'ny mpanao gazety tsy mankasitraka ity fifidianana androany ity. Lafomba vao afantateraka indray nampiantso mpanao gazety ihany koa androany ny orinasa Jirama afantatra tamin'izany ary fa averina ny fakana ireo tarahimarika eo anivon'ny compteur isa-tokantrano izay ataon'ny mpiasan'ny Jirama toy ny teo aloha. Ny antsepriana izay avetrany ary eo amin'ny sariny Tokira Marola. Fantatra fa averina manomboka izao ny fakana ireo tarahimarika amin'ny fandanina isam-bolana isa-tokantrano ho an'ny mpanjifa ny Jirama. Teo aloha mantsy dia ny olon-tsotra no manatitra izany any amin'ny masovony Jirama raha toka ny mpiasan'ny Jirama no tety isa-tokantrano talohan'izay ka fantatra fa averina ity fomba fiasa taloha ity. Voalohany indrindra zany dia ny fanambarana voalohany ataontsika androany dia ny hoe amerina isika ny dispositif de relevé na ny hoe fangalana zany toromarika taremarika index zany any amin'ny tokantrano tsirairay avy ny mpanjifatsika. Raha misy ny mpanjifa zay mbola te hanohy ny auto relevé na ny famerenana zany ny index mankaty amin'ny orinasantsika Jirama dia azon'ny mpanjifa atao tsara zany ny manohy ny auto relevé fa amafisitsika zany atreto manomboka androany ny fangalana ny index any amin'ny tokantrano tsirairay avy. Androany ihany koa dia ny aiky ity tale jeneraly ny Jirama Vonjimaka ity fa mbola kely dia kely ny famokaran-drano eto an-drenivohitra sy ny manodidina ka miteraka tsy fahampindran-goavana. Mbola misy ary mbola betsaka ny olana eo anivon'ny famatsiana zany ny rano. Raha ny eto amin'ny faritry ny Antananarivo no resantsika voalohany dia mbola maro ireo quartier izay tsy misitraka rano fisotro madio. Ny ataontsika zany amin'ity taona ity ihany koa dia ny famitana sy ny fanokanana zany ny tetikasa Mantseza 2 fantatsika fa mbola misy eo amin'ny 30,000 m3 jour eo zany raha 40,000 m3 jour no tokony avoakan'ny Mantseza 2 amintsika amin'teny zao dia mbola 10,000 m3 fotsiny. Zany hoe mbola misy zany hoe tsy fahampiana 30,000 m3 rehefa matafa avoakan'le 40,000 m3 atsika avy eo Mantseza 2 amin'ity taona ity dia tokony va avokoa ny olana zany sedran'ny mpanjifatsika raha ny resaka rano eto Antananarivo renivohitra no resantsika. Amin'ny manodidina ny Antananarivo dia ho vitantsika amin'ity taona ity ihany koa ny fametrahana ny unité de traitement d'eau containerisé anankiroa. Ny andrandrainy maro dia ny vahan'ny olana Jirama ny ahatsara ny kalitao omeny ny mpanjifany. Efa betsaka mantsy izay resaka ambony latabatra nataon'ny mpitantana ny Jirama izay fa ny hita aloha hatramin'izay dia mbola fahasorenana sy fahatezerana hatrany no azon'ny mpanjifa noho ny fatapahan-jiro sy rano isak'izay mihetsika. Vaovao avy any Tsoromandidy kosa indray dia nisehona fanafiana amin'ny tapiadina tany amin'ny tanàna iray tany Tsoromandidy ny arivany alakamisy lasa teo. Toeram-pivarotana enta-madinika no lasibatra tamin'izany fanetadiana avy hatrany ary. Tanterina manampanao gazetiny MBS avy any Tsoromandidy. Nitrangana fanafiana mitambasy indray teto an-tanànan'ny Tsoromandidy omaly ariva vao tamin'ny 7 ora mpivarotra enta-madinika iray no lasibatra tamin'izany. Misy olona telo lahy nindray somary kelikely nindray somary ny anankiroa somary lavalava. Zany ny anankiray mitrofoka tonga dia nisaoty tamin'le teo amin'ny kesy natroka tao anatiny dia ny anankiray indray ny ambina teo amin'le lalana zany hoe lalana ohatr'izao ny ambina teo dia ny anankiray moa zany teo ivelany tonga dia naka ny vola tao akasina zay hoe recette journalière moa zany nalainy fa tsy misy hoe voapetraka tao naka n'le vola lafo tao moa zany raha zareo nahazo an'iny izy zareo dia sady miantso vonjeo taty ivelany vao nahita an'iny moa zany manodidina dia saika nampy
famono hoe fananany zareo fitaovam-piadiana mahery beka zany hoe nampiasa basy ry zareo napoka zareo raha tonga ny olona hoe anenjika dia miemitra moa zany ny olona dia soka ry zareo dia tsy tratra tsy niafina endrika ry zareo fa ohatrany rehetrarehetra ohatrany vidy zavatra nopandavany tao atsy tela mirongo vato be sy basy mahery vaika no nanivatsiva nampitahotra ny olona manodidina ary niditra ankeriny tao amin'ilay fivarotana lasa nizy ireo tamin'izany ny vola maty nandritra ny tontolo andro zay moa mbola misokatra mbola mivony tela ny fotoana dia zay tsy mampatatra ny ninona zara moa teo avelany teo mbola miresaka amin'ny olona ny magasin mbola misokatra mbola mivarotra dia tsy ahoatrahona io nisy oatra vera vaky zay ny androany izy dia taitsa be dia mijery ka izy efa olona miezaka efa manity izy efa nisaoty tamin'le vitrine an'le magasin tonga ambadika atao dia taitsa be avy ery pitarie nijery izy teo apita teo no nitazana jereko olona telahy efa misaoty amin'ny vitrine ndray misaoty moa ndray mandroaka an'le voly ny anankiray mitazona basy dia le basy aloha jereko voalohany ohatrany basy tsy tena basy ohatrany basy kila aloha sady basy gasy iny any navarina anaty tanana le ankizy vavy anankiray ohatrany somary ohatrany misy anankiray ohatrany nisy anankiray nanaparany kely ny ianina ohatrany daroany le anankiray dia ny anankiroa moa tonga dia iny aran'rifatra be nandositra io dia tonga dia nitomany izy telo nitsoka any dia tsy izy telo lasa isany teo dia le anankiray teo avelany teo indray no nitazona an'le basy sady mangovitra no miteny hoe tsisy hoe mandeha daholo fa tsisy mijanona zasy isa no mijanona teo apita teo no mijery dia zavatra hitako nandroaka an'le voly izy moa zany mazava ho azy dia sady mibata an'le carton isan'le voly zay zavatra hita amin'ny masony teo maly ariva za moa sady tsy nahoaka tsy navita ny antsy vonjeo fa variana anjeriny zavatra natao mihitsy satria sady nandinika nitarehany izy telo lahy dia farany rehefa nandeha nandositra ndraizy tsy mbola nandeha nitsoka be izy fa somary mbola nandeha somady ohatrany hoe sady nandeha somary ohatrany hoe tsy tena nandeha mafy iny azakazaka fa somary ohatrany nandeha hafa ohatrany tsy tena olona ohatrany hoe manao zavatra ohatrany hoe calme zany izy ngamba amin'ny lafiny ray fa tonga dia le ambanimbany tsena madame Rose izy dia teo izy nomboka ny rivatra amizay tela moa zany no tsy atao anatiny fa ny olona nahita ny fitsoandro zareo tany zany dia ny anakelinandreo ry zareo lasa tamin'ny tsoka zany hoe mety mitelo ngamba ny mety mijerijery fa azo moa ny zavatry ny ilainy dia miaraka mitondra n'izy nitsoka nakany dia ohatrany anakelina ozy izy dia olona manodidina satria manotantara ny zavatra nisy tany amin'ny fitsoandro tsy vao izao fa efa matetika ny tranga fanafiana toy izao eto atapy-tanàna ny jirony mandidy tsy misy vahaolana mivaingana avy amin'ny tompona andraikitra ka dia ny azavony ihany sisa no azo ny vahoaka ambary eo amin'izay lafomba vao izay hatrany dia olana maro ny sedraindreo tatsaha ao amin'ny fokotany tsararay amin'izao fotoana izao dia ny fanjakana tanteraka izy ireo raha ny fanetetiana izay nataony namana mpanao gazetinay tamin'ity androany ity lalina loatra ny fanitranay izay miteraka ny tsy fandriam-pahalemana toy ny arabotry ao amin'ity fokotany nanaovan'ny Germain Menjanary sy Manorandramanala fanetetiana manaraka ity aty amin'ny fokotany tsararay no misy anay amin'izao fotoana izao fokotany 5 kilometatra mialan'ny renivohitra zany hoe miala Antananarivo no mamonjy an'ity fokotany ity raha ny zavatra hita ety an-toerana dia rahantsika mahita fa fambolena sy fiompiana no tena fivelomana ireo ponina zany hoe manodidina any amin'ny 4 tafo ny tanàna zay hitantsika amin'ity fokotany ity zany hoe manodididina any amin'ny 100 anoany zany ny olona tena velona amin'ity fokotany ity raha ny zavatra hita ity an-toerana dia saika hoe maina avokoa ireo fambolena na ny tanimbary zany na ny fambolena maro samihafa zany eo ihany koa raha nitsikatra ny hoe misy olana amin'ny resaka masomboly ny ponina sy ny tantsaha ity an-toerana ao anatin'izany moa zany raha ny zavatra tsikatra dia tokony misy barazy anankitelo afaka manondraka tanimbary hatrany amin'ny 200 hektara any zany eto amin'ity fokotany ity raha ny zava-misy anefa dia barazy anankiroa ihany no miezaka manondraka an'izay tanimbary izay ka miteraka faharatsiny ho an'ny vokatra sy ny fitavozavozany ny tantsaha zany amin'ny fanatanterahana izay asa famelomana ty ambanivohitra izay fa andao aloha hoarantsika hoe manahoana ny fanazavany ny lehibe ny fokotany ety Tsararay amin'izay zavatra mitranga amin'ireo ponina ety izay satria misy ihany koa ny resaka tsy fandriam-pahalemana raha ny fanadiadiana sy ny resadresaka ny fanaovana tamin'ireo fokon'olona ety an-toeran'izay tsy afaka ny vahoaka amin'ny lafitry ny fiainana ray manontolo mihitsy satria ny antony dia zao misy ny fibohana dia tsy afaka mifamezivezy ny famoam-bokatra sy ny maro samihafa ao anatin'izany ihany koa tsy vitan'izay ihany
fa teo ihany koa misy sinitsy latsakorana zay tsy fampiny latsakorana zany zay nisy teto an-tany sy ny firenena malagasy mihitsy mazava ho azy zany satria raha antsika nahita zavatra ary miainana mihitsy zany de zao na ny masom-boly ary am'izao de tsy tanteraka soa tsara araky ny zavatra zay fanindriny isataona zany de ny masom-boly de miainga tia fotony ihany de neo ihany navadibadika ho masom-boly mandavataona ary ampy tsara mihitsy zany nandritrany taona am'izao fotoana zao nefa ny famolena de tsy ara-dalàna satria no vokatra le tsy fampin'ny olo an'izay de tsy afaka manoatra mponina sy ny vahoaka satria tsy ara-dalàna ny masom-boly tsisy ny vola enti-manana satria ny antony miatraika atao nisy fetraky ihany koa le fiboana nisy de miravoravo tana vahoaka tsy fandripalemana moa anatin'izay rehefa zay zay rehetrarehetra zay misy de ny fandripalemana mazava ho azy fa misy sady ny alabotry fa miteraka ho azy tsy hitanao zay amina se fokotany moa zany de sarotra mandrindra sy mandamina ny toe-tsain'ny olona satria tsy olona tokany hoentina fa be dia be ary samy manana ny fotom-pivelomana ny olona tsirairay avy ka rehefa izay de tsy volamina fandripalemana zany andreo korotana ary tsy mandry falemana tokoa ny vahoaka satria eto aminay zao fiambenany de tena manjaka isanandro tsy maintsy miamina mponina satria vokatra le tsy fandripalemana zay manafika isoran'Andriamanitra aloha teto aminay mbola tsisy fa manodidinay zao efa tena voatafika daholo fa eto aminay kosa hatreto aloha de zay anisan'ny tena miaro hietra n'le tanàna nefa na izana-tsany tsy afaka hanoatra koa ianao satria ny avy velona ny manafika matokoa ny avy velona ny tonga eto toerana matoa zany misy fanafiany eto toerana de tsy maintsy misy koa ny eto toerana zay miasa ao anatin'izany zavatra tena lara-pamehana aloha zao dia ny masom-boly zay tsy ananana ary ny faro manaraka zany resaka barazy ny barazy misy eto aminay zao de anakiroa tsy masahana be le barazy tokony mbola iampy eo amin'ny anakiroa eo ihany koa satria zay no ampy misahana le 20 hektara 20 hektara zany ny andafa eto amin'ny tanànanay de aty ny andafa aratry ny tanànay misy 10 hektara dia amin'ny avara-tanàna moa zany mbola tsy misy barazy mihitsy hatreto fa ny any atsimo zany efa mba misy anakiroa nefa najanatsany tsy afaka misahana le zavatra efa netriretina fotom-pivelomana eto de vary sy mangahazo ary ny légume ny pitipois sy tsaramaso zay ny tena fototra be mihitsy de vary de mangahazo de tsaramaso de pitipois de ovy sy tongolo koa misy ihany fa amin'ny akapobeany zany le tongolo anohony tsy fisiany le mpandray azy de sarotra le mamoaka ny entana de zavatra tena fanaon'ny olona eto zany de tsaramaso sy pitipois sy ny ovy nefa naizana reo ihany zany mora amidy fa raha reo zany mahazo lolo avy na makeny andravoangy lolo avy na makeny sabotsina mena eny amoraraba any zay milolo mpiantoka zany makety mpiantoka kely samby ety ihany no fampiantoka fa ny amoana n'entana zany de sarotra tsisy mpandray araka zany de mipetraka ny fanontaniana hoe inona tena andraikitry ny fanjakana zany manoloana ny fiainam-bahoaka indrindra fa ho an'ny tantsaha ambanivohitra manoloana zava-misy am'izao satria raha araky ny efa nambara teo dia manodidina ny 200 hektara be zao no tanimbary afaka volena amin'ity fokotany ity raha tsika mahita nefa ny fahasahiranana arabary eto Madagasikara am'izao fotoana zao tsy sasatry ny manafatra vary foana ny fanjakana na de efa hita aza hoe afaka atao tsara ny mamokatra sy manampy manome tosika ho an'ireo tantsaha zany afahana mamokatra vary eto Madagasikara izay fa de raha ny fanontaniana sy ny fanadihadinana atao an-trano moa dia isan'ny olana lehibe ho an'ireo tantsaha zany ety amin'ny fokotany tsararay ity ihany koa ny faratsindalana zany no ny olana maro samihafa zany amin'izay resaka faratsindalana zay amin'ny famoaham-bokatra satria avy ety ambanivohitra reto poniny reto no mitondra ny vokatra miakatra any an-drenivohitra zay amidy amin'ny vidiny mirary tokoa. eo amin'ny lafim-baovao finoana indray sady rahampitso alahady 17 oktobra no anatanterahana ny fanompoam-pivavahana ho fiderana sy fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra amin'ny fametrahana amin'ny fomba-piangonana ireo mbofidy samihafa tariny mpiandraikitra foibe sy ireo mpanatanteraka hiasa amin'ny taom-piasana 1/24 5/24 sy 2 eo anivon'ny fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara etsy amin'ny Coliseum Antsonjombe anomboka amin'ny 10 maraina ny fanompoam-pivavahana ary misokatra manomboka amin'ny 9 maraina ny vavahady nanamafy moa ny tompon'andraikitra fa misy
ary samy tokony anaraka ny fandaminana avy amin'ny synodam-paritany avokoa ny rehetra ary tsy adino ihany koa ny manaraka ireo fepetra ara-pahasalamana malohana ny valan'aretina covid-19. Fanankalaza ny andro manera iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy tantsaha ny teo anivony voamera maleo tena misahana ny zon'olombelona na ny CNIDH omaly 10 oktobra. Nampatseviny ity voamera ity tamin'izany afany 500,000 mponina mavitrika na ilay antsoina hoe population active any amin'ny tontolo ambanivohitra dia vehivavy avokoa. Maro amin'izy ireo anefa no tsy mananjo mitovy amin'ny lehilahy na eo amin'ny lafiny karama izany na eo amin'ny lafiny fandraisana azy ireo amin'ny ankapobeny eny anivon'ny fiarahamonina anaty mitovy anazy ny andraikitra sa ny rotota. Manao antsoavo ho amin'ny tompona andraikitra noho izany ny anivon'ny CNIDH ijerakaiky mikasika izany zava-misy izany. Lafim-baovao ny kolotsaina indray dia manana ny maizy azy ary tsy ambaka ny anivelany ny kolotsaina malagasy tsy mijanona atreo anefa fa mitoy ny asa fana manandratra avo sy mampiroborobo ity sehatra ity hoy ireo mpikatroka ny resaka tamin'ny andro miaratina sy tahirinena androany. Malagasy maro no mivelona sy misehatra amin'ny asa famoronana, manasongadina ny maha malagasy ka mampiavaka azy eo amin'ny firenen-kafa. Mandalo sedra maro anefa vao afaka natratra ny tanjona. Momba ny asa famoronana miteny foana ny olona hoe lafo de lafo fa nefa raha ohatra ka hoe considéren'le olona aloha ny fianarana natao tao anatin'le izy, ny fotoana laniny ao anatin'le izy, ny investissement ao anatin'le izy, ny fitaovana sy ny sisa dia tena mbola tsy ho akory ny tokony ho vidiny izany asa famoronana izany raha any avelany. Donc raha niresaka momba ny asa famoronana any avelany manamaizy anazy koa tsika malagasy ary tsy mahamenatra izany afaka hifaninana. Tsy haino ary somary nangingina ny tontolon'ny zavakanto malagasy roa taona nisy ny valan'aretina covid-19 izay ho hiatrany fanazavana. Araka izany fomba iray anarerana sy anomezan-danja ity sehatra ity ny fampifondrona n'ireo asa famoronana maro lafy ao anatin'ny tetika asa iray. Tanjona moa ny ahafana amin'ny fampizaratra kefa amelomana indray ny kolotsaina mampiavaka ny malagasy hatramin'izay. Ny vaovao maresaka iraisam-pirenena dia nanomboka tamin'ity herinandro ity ny fanentanana amin'ny fanaovana vaksiny Ebola tany Kivu faritra avaratra any amin'ny Repoblika Demokratika ny Congo. Tanjona ny ahafana manamafy ny ady amin'ity arety mandoza ity andro miaratina tahirinena. Zazalakely roa taona no fantatra fa maty vokatry ny valan'aretina Ebola tao Kivu any amin'ny Repoblika Demokratika ny Congo ny fahen'ny volana Oktobra lasa teo. Tsy niandry ela fa avy hatrany dia nanapa-kevitra ny tompon'andraikitry ny fahasalamana tao an-toerana nanao ny fomba rehetra ahafana misoroka ny fiparitany ity valan'aretina ity. Ny Ebola izay voasokajy ho isan'ireo arety mandoza avy amin'ny virusy maloto miparitaka amin'ny vatan'olombelona mampivoatra abetsaka izay voany ka mitarika hatrany amin'ny fahafatesany. Aingana fifindrany ka mila fanaraha-maso sy fisorohana mialoha. Ny vaksiny ihany hatreto no fomba mahomby indrindra hoeto misoroka ity valan'aretina ity raha nambarany teo anivon'ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny fahasalamana. Natomboka tamin'ity herinandro ity araka izany ny fanentanana amin'ny fanaovam-baksiny tany an-toerana. Fatram-baksiny 10 miady amin'ny Ebola miaraka amin'ny fitaovam-pitsaboana samihafa no naparitaka teo amin'ny renivohitry Kinshasa, tanàna ny Goma ao avaratry Kivu, ary vaksiny 200 fatra kosa no nalefa tany amin'ny tanàna ny Beni izay toerana nahitana ny tranga voamarina vaovao. Ireo olona marefo atahorana mafy sy ireo mifandray akaiky tamin'ireo tranga voamarina no laharam-pameana amin'ity vaksiny ity ahafana misoroka adiny mialoha ny fianaky ny aretina. Hatreto fatram-baksiny 2 sy 1 alina miady amin'ny Ebola no tahiry ananan'ny Repoblika Demokratika ny Congo izay ampiasaina amin'ny fotoana teny ilana azy. Miasa andro aman'alina ireo mpitsabo any an-toerana manara-maso ny fahasalaman'ny rehetra indrindra ireo olona ahiahina izay efa tafakatra 70% ankehitriny. Ho fanampina ny fanjakana any an-toerana nanolotra vola mitentina $2 ny OMS ankoatra ireo fitaovam-pitsaboana fiarovan-tena n'ireo mpitsabo eo koa ireo fitaovana ampiasaina amin'ny laboratoara.
ny lafomba voan'ny politika kosa indray androany no nanatanterana ny dingana voalohany ho an'ny fameloma maso ny antoko tim ao amin'ny commune fiaferana Avaradrano. Nisy ny fifampidiniana tamin'ireo mpikatroka izay nitarihan'ny solombavambahoaka Thierry Randriambolaina. Tena toerana nanao ny angom-baovao mikasika izay ny namana mpanao gazety Germain Menjanary sy Manora Andriamalala. Fifanankalozan-kevitra naraina dinidinika no nifanaovan'ny solombavambahoaka Thierry Randriambolaina sy ny mpitarika ny antoko ao amin'ny distrikana Avaradrano tamin'ireo mponina ao amin'ny Vokotany Tsararay Androany. Dinidinika ho fampirobona sy fampivelarana indray ny antoko eny anivon'ny commune maro ao amin'ity distrika ity. Samy nahatsapa ny rehetra fa hafa ihany ny fitondran'ny Filomary Karavalmanana, milamina ny tsy fandriam-pahalemana, nahazo tosika sy fanampina tamin'ny endriny maro ny tantsaha. Ireo rehetra ireo nampihetsika indray ny ampopony ireo vahoaka ao amin'ity Vokotany ity ka namporisika azy ireo irosa amin'ny fameloma maso ny antoko satria raha tsika mahafantatra fa na ny olona rehetrarehetra tsy tao anatin'ny mpikambana tiako Madagasikara dia tonga izahoana izy ireo anatevin-dagana le atokotiko Madagasikara zany dia resatresaka tamin'izy ireo androany dia nametraka ny toromarika rehetrarehetra mba ahafahan'izy ireo ihany koa zany hoe mahafantatra hoe ahoana maro natao anatin'ny atokotiko Madagasikara dia resy lahatra izy ireo dia aorinan'izao zany dia ametraka le rafitra amin'izay zany izy eto anivon'ny commune fiaferana sy eny amin'ny Vokotany rehetrarehetra eny dia aorinan'izay zavatra zay zany rehefa vita daholo fametrahanareo mpikambana rehetrarehetra eto amin'ny commune ambokambony eto amin'ny distrikana Avaradrano dia eritreritra zany zay avy eo ny hanao assemblée générale amin'izay. Dingana voalohany sy natomboka androany raha ny fanazavana ny tanjona dia ny ampivondronana indray ny olony antoko sy ny andravonana ny olana maro lafy izay nandalovan'ny mpikatroka. Manana drafitra matipaika ny antoko amin'ny fanarinana ny firenena eo amin'ny sehatra rehetra. Efa nao mafisy ny filopandorana rahateo fa manana vahaolana anafana ny fahantrana sy ny olana izay mianjady amin'ny vahoaka malagasy zao ny tenany ary tanjona ny amerina indray ny asy ny vahoaka malagasy izay voahosihosy tanteraka amin'izao fotoana izao. Fa mbola nanatanteraka tatitra fidinana ifotony tamin'ny commune fiaferana iny ankoa androany ny solombavambahoaka Thierry Randriambolaina nandritra izany dia nitondra fanazavana tamin'ny vahoaka izay nanotrona azy momba ny CLD ity solombavambahoaka ity. Germain Menjanary sy Manora Andriamalala hatrany. Ny fototry ny fiainan'ny vahoaka eny ifotony no ifantohan'ny ny fandaniana ny CLD amin'ny tontolo ity ho an'ny distrikana Avaradrano. Isan'ny sitraka izany ny mponina ao amin'ny commune fiaferana raha ny fanazavany solombavambahoaka nandritra fidinana ifotony teny an-toerana izay nataony androany. Commune isan'ny manana maizy azy eo amin'ny sehatra maro ity commune ity saingy olana ny mponina ny tsy fandriam-pahalemana izay isan'ny manjaka tanteraka amin'izao fotoana izao ka isan'ny mampitarazoka ny famokarana ho an'ireo tantsaha. Tena natao mihitsy zany tamin'ity ndray mitoraka ity tamin'ny distrikana Avaradrano hoe resaka éclairage public jiro ary koa eo ihany koa zany fanaovana foto-drafitrasa trano izay natokana ho an'ireo gendarmerie zany satria tena ireo anankiroa zany lahara-pahamehana aloha zany amin'ny solombavambahoaka Avaradrano satria miroborobo be resaka tsy fandriam-pahalemana le miteraka le tsy fandriam-pahalemana ao rehefa hamazina an'le tanàna. Eo ihany koa nefa zany tsy fisin'ireny gendarme reny eny amin'ireny commune reny na eny amin'ny Vokotany eny dia miromazero mampirongatra be an'ireo tsy fandriam-pahalemana zany dia reo zany dia nanapa-kevitra mihitsy tamin'ity ndray mitoraka ity zany hoe aleo anaovana foto-drafitrasa trano an'ny gendarme sy jiro zany mba ahafahana manazava ny tanàna zany. Ny fatoka tanteraka tamin'ny raharam-pirenena ny tatitra izay nataony solombavambahoaka Thierry Randriambolaina nandritra ny fiaonana tamin'ireo mponina tao amin'ity Vokotany ity. Isan'ny fitarainana nataon'ireo mponina taminy ny momba ny tosika tamin'ny amehana izay isan'ny nahavoadingana ny mponina tao amin'ity commune ity. Nanamafy kosa ny solombavambahoaka fa tokony isitraka izany avokoa ny vahoaka malagasy saingy izany no fomba fiasany ity fitondrana ity. Ankoatr'izay dia nambarany fa tsy tokony hiandry sy ho zatra tolorana ny vahoaka fa tokony hifofotra sy hijoro anatsara ny sosialy ny isa-tokantrano. Mpandinika raharam-pirenena iray no nitondra fomba fijeriny mahakasika ny zava-misy eto amin'ny firenena. Nambarany fa efa mitsinjo sady ny fifidianana izay atao amin'ny taona 2024 ny mpitondra fanjakana ankehitriny kazary lasa adiny tanteraka ny sosialim-bahoaka sy ny tena laharam-pahamehana. Anjava-Andriamaefa sy Mathieu Prince. Adiny fanjakana tanteraka ny laharam-pahamehany vahoaka ankehitriny ho ny mpandinika raharam-pirenena Danira Koutson
ny tombontsoan'ny filoha manokana sy ny antoko misy azy ihany no tena imasoan'ny fitondrana ankehitriny hoy izy kanefa dia raha malala izao ny olana mianjady amin'ny vahoaka malagasy amin'ny maha-olombelona anazy dia fata mihitsy hoe inona ny lara-pameana aina zany tokony ho ampiana ny mpampianatra tokony ampiana ny fampidiamana fa mampanao politika anazy ny lara-pameana dia ny fifidanana amin'ny 2023 dikan'izay zany ny fitokanana sy ny fampisehoana ny zavabitany no ataon'ny lara-pameana manary vola amin'ny tsy lara-pamena ny mpitondra ankehitriny hoy hatrany ny fanazavana amina miliara maro tokoa mantsy ny vola lan'ny fanjakana amin'ireny fitokanana sy fitetezam-paritra ataon'ireny kanefa raha ny fahoriana sy ny fahasaranana mianjady amin'ny vahoaka ankehitriny no jerena dia efa tena reraka sy mandady amin'ny tany mihitsy ny zavatra mampalahelo anahy fotsiny be da be ny raha izaho manokana be da be ny ilavantsika vola amin'izao fotoan'izao ka raha ohatra ka tambatambatra ny fitokanana maro reny marina fa pré-campagne ny azy fa efa amina miliara maro reny mila mba jerena ihany amin'ny maha-olombelona ny fandanjalanjana zany amin'ny hoe tokony iainan'le vahoaka satria sepitra le vahoaka ao anatin'ny resaka na moraly na fizika io mahita n'ireny ray aman-dreny be reny ianao mandeha tongotra sy tsy misy tsy fampiana sakafo malahelo ianao ka amiko angamba zany mba jereny ny fitondram-panjakana ihany fandanjalanjana ny dépense lanina amin'ny fitokanana indrindrandrindra kobaka mbava fotsiny ihany ny fampanantenana ataon'ny fitondrana ankehitriny hoy hatrany ity mpandinika raharam-pirenena ity hatramin'izao mantsy hoy izy dia tsy misy fetraika mivantana amin'ny fiainana vahoakiny fotony akory ny plan marshal izay ny olazaina fa hanavitra ny Madagasikara maro ireo plan marshal nataon'ireo fa nizava amin'izao fotoan'izao ohatra tsy tonga any am-paosin'ny vahoaka le izy satria rehefa plan marshal zany raha tany ivelany no jerena tena hitanao hoe misy fiatraikany amin'ny resaka ekonomia eto amintsika nefany lasa ohatrany na le sosialim-bahoaka na le fotodrafitrasa misy ohatrany tsy tena misy fiatraikany aingakaingana kokoa ka io zany ny tokony ho jereny ny fitondram-panjakana tokony mba dedavina tsara misy ny anatsarana n'le resaka tetibola ny faritra tsirairay avy mba tena ho conséquent zany mialatsiny amin'le teneny hoe tena mba ho betsaka satria ny ahafahan'ny ty fireneny ty tamena tsy mirehitra izy ny fomba fiteny fa mba ahafahan'ny ty fireneny ty mandroso marina dia tsisy afaty ny fametrahana ny fananana budget vola matanjaka raha fitinina izay rehetra izay tsy manana politika mazava entana mahana izao olana mianjady amin'ny fiainam-bahoaka izao ny fitondrana ankehitriny fa kosa manana paikady ho an'ny tombotsony manokana amaranantsika ny vaovao dia nitondra ny heviny mahakasika ny fitantanana ny tanàna Antananarivo renivohitra nandritra izay rotoana mahery izay nitondra ny ben'ny tanàna ny solombavam-bahoaka Toditsoa Andriamampandry teboka maro moa ny vohitra tao anatin'izany Andomiaratiana tahiriny tsy misy mandeha amin'ny loha ny fitantanana ny tanàna Antananarivo amin'izao fotoana izao hoy ny solombavam-bahoaka Toditsoa Andriamampandry atao anatin'izay fepitopa itondrany ben'ny tanàna izay tsy misy ny mangarara amin'ny fitantanana tsy lazany intsony ireo raha tsy mandeha araka ny tokony ho izy misy moa ny tombana nataony ity solombavam-bahoaka ity makasika ny zavabita ny ben'ny tanàna nandritra izay fotoana izay dia ny voalohany mampikaikika ny olona dia lenakarina lafo be le resaka volalaina amin'ny vahoaka amin'ny resaka fourrière ohatrina zao ny fourrière faniry mitombo avy dimy iny folo iny ny olona efa ny vidim-piainana efa miakatra dia ny any amin'ny olona indray no jifainao anatin'ilay izy io jerevy io ao anatin'izay tokony jerevana io Andriamatoa ben'ny tanàna sy ny mpiara-miasana manarak'izay dia narodana ny tsena ianao ary tokony amorona tsena vaovao fa ny anodana ngely tseny mazava be tamin'iny ary efa nitsopahan'ny mpanolo-tsaina io dia mbola nisisika ihany anao an'izany ny ben'ny tanàna zany zao dia efa tsy manara-dalàna ianao ary samy tena anao Andriamatoa filoha io ben'ny tanàna io voamaika ampitody damosina anao no ampitody damosina amin'ny vahoaka aminao Andriamatoa filoha fa jereva akaiky ny zavatra ataony fa tena tsy mandeha amin'izay loany tena tsy misy zavabita faniry manarak'izay dia ny fandrodanana tsy manara-dalàna ataon'ny commune urbaine Antananarivo ohatra akaiky zao dia teny anala mahitsy reny teny Akazomanga teny aminay reny be da be ny fandrodanana tsy ara-dalàna na ny trano io na ny mpivarotra io na inona io ty tena zavatoza ny resaka remblai manatolotra remblai nefa io nanisany mba nitenenina ny mpitondra teo aloha le fanotorana tany isaky ny vaza metitra dia asiana daholo eny amin'ny anosy vavaka iny zao feno ataon'ny karana ataon'ny commune be Antananarivo dia tsy miteny
mangina fotsiny aiza ny ministera am'zany de vao maika totovana le tambary ny tatsa de vao maika ny rano am'say zany ny fandehan-drano mandeha any tsy tokony misy zany zany fahotana aiza ny lalàna am'zany santonany ihany ireo voalaza teo ambony ireo fa isanotsindriny ity solom-bavambahoaka ity ihany koa ny mahakasika ny sosialy ny mpiasa eo anivon'ny fiadidina ny tanàna nambarany maro ny fampanantenana sy ny velorano nataony be ny tanàna ho an'ny mponina anatsarana sy ny fiovana saingy ny fanohitra amin'izany no zava-misy ankehitrindry ny karamaneo ampitambony ny karamaneo efa alainareo be da be niatranareo hatramin'ny alika aho de maninona raha mpitombona ny karaman'ny mpiasa amin'ny commune benina Tananarivo ampiatinareo le mpiasa nefa ny karamany sady efa tara no tsy ahitsika reo ao anatin'le izy tsisy misy zany le mahaolona ny asa sosialy ao anatin'izay ny sosialy omenareo mpiasa ny commune reo tamin'ny andronay afady antaneo reo mpiasa ny commune eo zay ke ny ala atao be da be no nitomany de misy koa lenankala hoe alao miova vao niova vao maika apira le izy fa raha zao zava misy zao de efa mahay miratra ny vahoaka be da be ny promesse meny bibe ny tanàna Tananarivo aiza atao eo koa ny fanazazina mpiatraky mpitanany CEA amin'ny fametrahana takedare io zany kanefa ny velorano de hoe amorona parkina vaovao maro be nefa tsy tateraka koa ny parkina zao aiza vao maika tsy maraka ny parkina vao maika tery nefa zany ny velorano nataony be ny tanàna niaraka tamin'ny fitondram-pajakana sao maika be da be ny embouteillage ny parkina zao tsisy trony mihitsy mijany ny olona mitondra fiara ao anatin'le izy zany hoe raha fieziko zany de tsy foava mihitsy zany ny olan'ny embouteillage am'zao fotoana zao ary tena losary vao maika mipetraka zao ny embouteillage de ny fanadadiana ina koa ry tompoko lasy tompoko vavy netiko manakatona ny fotoanany fampalalam-baovao tamin'ity androany ity isoraka ianao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany aza donona fa mbola misy ny fandarana global news ao rizao fampalalam-baovao izao ao rizay kosa ny fandarana ahoana marina ary ny oronoantsary iray ampiseho atoditry ny MBS aona kosa ao rizay rehetra izay de mitondra ny lohateny hoe vaniny kuisha ny sampana fampalalam-baovao kosa de mametraka ny viroma mandrapitafa ho manaraka indray tompoko lasy tompoko vavy veloma tompoko